Vahana fifaliana izany. Mahereza ianao rahalahy sy anabavy. Raha mandalo fihizan-toetra ny fiainanao, toy ny mahazo an'i Joba. Misy zanaka marary, misy zanaka maty. Eh, toa ohatran'ny misy zavatra mikiky ny fananana. Toa izay rehetra atao tsisy mety, toa rava aza ny kely eo am-pelatanana. Eh, indraindray aza ohatran'ny misy aretina toa ohatra mikiky tsy mety sitrana maso ozanina. Eh! Fa na dia ireo olona tsy nieritreritra izay mpampahery azy sy ireo namanao aza dia indrisy ry havana, toa ohatran'ny hoe mandao sy mahafoy. Toa eritreretana mba hiteny tonga eo aminao ka hiteny fampaherezana, kanefa toa ohatran'ny teny mampalahelo sy ohatran'ny teny mandratra fo no entina eo aminao. Mahereza, mahereza fa tsy maintsy misy ny alahelo, misy ny zavatra mandratra fo, fa ao aorianan'izany dia eo ty fifaliana izany. Aleloia! Ho ty fifaliana izany ao aorianan'izany, ary izay no ampaherezana anao, ho anao izay mahatsiaro ohatra hoe tena mandalo fizany toetra aho, ary ohatran'ny tena mahamay izany. Mahereza rahalahy, mahereza ranabavy, fa izao ao anatin'ny fizan-toetra mahamay izay tena mikiky sy tena mahazo anao, fa hain'Andriamanitra ny mamadika an'io. Tonga fifaliana, ianao tsy hanjonitra intsony, ianao tsy hitanondrika intsony, ary ianao tsy halahelo, tsy hitomany intsony, fa ho avadik'Andriamanitra ho fifaliana izany. Dia ho tahaka an'i Josefa ny tantaram-piainanao, dia ho toy ny tantaran'i Joba izany. Fa hisy fifaliana hiseho hibaribary eo amin'ny fiainanao. Amen! Haleloia! I Ana dia anisan'ny vehivavy tena nalahelo tarehy dia nitomany. Inona moa ny antony nampalahelo an'i Ana ka nampitomany azy? Vehivavy tsy mba nanan'anaka. Naniry fa tsy mba nomen'Andriamanitra. Naniry fa tsy mba nahazo. Dia nalahelo izy. Dia nitomany. Tena niasa ho nianaka ny tomaniny tamin'Andriamanitra. Fa tsy nahazo izy. Kanefa tadidio tsara. Fa izany ranomaso sy alahelo niana izany, izay tsy nanomezan'Andriamanitra azy anaka. Fa taty aoriana kely, nampidin'Andriamanitra ny fifaliany. Nomen'Andriamanitra anaka izy. Faly ery Ana. Totran'izany. He, he, balita kely. Haleloia. Haleloia. Nangatahako tamin'i Jehovah ity dia meny ahy. Haleloia. Tsaorako ny Tompo. Haleloia. Angamba nataony kindrendrena mihitsy ka zanany mba nomena tomany ranomaso nazahoany azy mety nataony ana kindrendrena mihitsy. Zara aza mba nahazo zaza. Haleloia. Nangatahako tamin'i Jehovah ty nampitomany an'i Romanal. Le kely ah. Dia azonareo an-tsaina moa ny fifalian'i Ana. Nahazo ny zavatra nilainy izy. Nahazo ny zavatra nangatahany izy. Nahazo ny zavatra izay tomaniny tamin'Andriamanitra izy. Izy dia anisan'ny anankiray ny tena nitomany. Satria tsy nomen'Andriamanitra zanaka. Misy anie ry havana indraindray zavatra tena ilainao e. Fa tena tsy azonao mihitsy. Tena tsy omen'Andriamanitra anao mihitsy. Dia lasa foana ianao malahelo. Andriamanitra ô. Manina tsy omenao ahy mihitsy io e. Manina tsy omenao ahy io Andriamanitra ô. Dia misy zavatra tena mampitomany anao mafy. Eo anatrehan'ny Tompo mihitsy ilay ranomasonao tena afonao mihitsy. Fokofoko mihitsy ianao. Fa Andriamanitra amin'io mihaino anao tsara. Haleloia! Mihaino anao tsara Andriamanitra amin'io. Ary ao anatiny ianao tena mifokofoko, tena mitomany. Amin'ny zavatra tena ilainao, tena tsy mino Andriamanitra anao, dia mitomany ianao, tena vokovoko mitomany. Dia hozy Andriamanitra, mahereza fa ho ampidiko fifaliana ny alahelonao. Aleloia. Ianao mieritreritra hoe misy zavatra tena ilainao mihitsy tsy azo teo mivavaka. Andriamanitra, hifady ahy ilay izy ka. Dia hozy Andriamanitra, Asa ho avy ny fotoana e. Mampidiko fifaliana ny alahelonao. Aleloia! Aleloia! Tsy ampoizinao raha lasa anabavy. Inona zavatra miseho? Tonga dia asehon'Andriamanitra. Aleloia! Aleloia! Bisikileta ny tomanino. Dia tonga dia vavaka. Manofy mihitsy ianao am-pivavahana amin'ny foibisy. Dia hoy izy Andriamanitra, na dia tsy nangatahanao azy, henoko ny ranomasonao e. Hitako ny ranomasonao mandohalika e. Hitako mihitsy ny ranomasonao e. Fa na dia ny zavatra tsy nangatahanao azy, dia omeko anao izy Andriamanitra. Haleloia! Omeko anao izany. Dia olona amin'io mbola manofy ao am-pivavahana. Bisikileta ao am-pivavahana. Dia nitomany kelikely amin'izay, isan'andro mivavaka mitomany, bisikileta iray ao am-pandehanako miasa anaovako. Farany hoy izy Andriamanitra. Eny hoy izy Andriamanitra. Calme fotsiny ry zanako malalako a. Ho avy ny fotoana fa ho ataoko faly ianao e. Alléluia! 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 Tonga amin'izay fotoana ry havana, kinana zon'Andriamanitra. Tonga dia scooter ba. Alléluia! Misaotra Andriamanitra ô. Tsy neritreretiko mihitsy ity. Tena tsy nampoiziko mihitsy ny azo moto. Misaotra Andriamanitra ô. Alléluia! Alléluia! Bisikileta no nangatahako, nitaomaniko tamin'Andriamanitra, moto omeny ahy. Misaotra Andriamanitra ô. Satria hoy Andriamanitra, na dia izay mbola tsy nangatahanao no omeko anao. Alléluia! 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 Dia gaga ianao. Dia ahoana izany? Ahoana no mamelona an'ity ramatoa? Izaho koa aza tsy mahay an'io. Ty dia ahoana ity dia atao inona fotsiny ity? Dia ohatran'izao ohatr'izao nge fanaovana an'io e. Ohatr'izao ny fanaovana izao a. Ianaro any rangahy fa tsy Dia ianao manitsaka azy amin'io fa faly ianao. Fanomezan'Andriamanitra. Fanomezan'Andriamanitra. Miverina amin'izay ilay izy. Aleloia! Andao tsika. Somary mangovitra ihany ramatoa. Ndao tsika mba handeha hitsangatsangana kely mba te hitondra an'ity fanomezana ity tsika roa. Mba zesta kely akarisaka roa. Satria mba nomena an'ity. Lasa amin'izay. Atao moramora ihany fa sao sanatria accident. Atao moramora. Aza taitra ianao e. Fanomezan'Andriamanitra ity. Andriamanitra ange mitantana antsika e. Ha! Tsy hamela antsika ho faty Andriamanitra ka hamely antsika an'ity ka hamonoany antsika. Ry havana malala, eto aho milaza aminareo, mbola eo ty fifaliana, ny alahelonao. Aleloia! Aza miteny hoe tena tsy manana n'inona n'inona mihitsy aho. Tena tsy manana ahy. Izaho miteny anao, mahereza fa mbola ho avy ny anjaranao. Mbola omen'Andriamanitra ianao. Aleloia! Fa ny anjaranao foana dia mitomany, manaova tahaka ny hany. Eo anatrehan'ny zavatra anankiray izay irinao aho, dia manaova toy ny hany. Eo ianao mivavaka, dia mitomany, Tompo ô, zaza niriko Tompo ô. Eh! Angamba mety teraka ianao lahy be foana. Asa 14, zaza lahy be, lohany ohatr'izao daholo, mangoroka. Ataoko ahoana re reto Andriamanitra ô? Fa mbola mivavaka ihany, io lahy be koa. Na 15, Andriamanitra ô, mbola lahy be, ah, vavaka. Tsy hitanao izay atao. Farany lasa malahelo indray ianao amin'ilay fanomezana. Eh. Bisikileta nangatahana efa misy 20 ny bisikileta. Eh. Ataoko ahoana ary reto le retsy a? Ny asiana zata-trano aza tsisy. Ha? Lasa malahelo ianao. Hmm? Malahelo ianao. Fa Andriamanitra tsy hanome anao zavatra mampalahelo anao izany. Haleloia! Fa afaka omena antsika raha lasa anabavy. Fa ao anatin'ny alahelo izay anao izay mitomany ka misy zavatra tena hoe ty Andriamanitro malahelo amin'ity zavatra ity. Eto amin'ny tena aminao. Raha zazavavy no mampitomany anao foana. Omen'Andriamanitra ianao. Nisy fianakaviana izay. Vavy be foana izay aterany. Hoy izy. Efa somary meny olona anarana mihitsy izy. Dia hoy izy, za angamba no sy. Mety adinon'Andriamanitra mihitsy angamba ny anjara lahy ho ahy. Na tsy anjarako izy nitera-dahy. Dia inona hoy ianao? Tao anatin'ny fotoana mbola tsy nitera-dahy, tapa-kevitra izy hivavaka. Azafady. Aleloia! Tapa-kevitra hivavaka izy. Tao anatin'izany, rehefa nanomboka nivavaka ramatoa, nanomboka nivavaka rangahy, dia bevohoka ramatoa, teraka amin'izay lahy. Aleloia! Tsy hitan-drangahy intsony izay tany alefa, dia sahoboby amin'ilay hafaliana. Tsia, nihodikody, ah, tera-dahy aho, aleloia, tera-dahy aho, ah, tera-dahy aho, tera-dahy aho, sahobokobo eran'io, ah, satria tonga ilay iriny. Ah, teo, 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 bevoka indray ramatoa. Lahy be koa. Haleloia! Teraka indray aho, mbola nomen'Andriamanitra lahy ihany aho. Haleloia! Teraka indray manaraka bevoka ramatoa. Ry havana, ianao anie rehefa tena mivavaka, rehefa misy zavatra tena ohatran'ny mba tianao ho azo amin'Andriamanitra izay, tena ohatran'ny mampalahelo ny fonao, ohatran'ny tomany. Andriamanitra ô, za mba te hahavita hatrany. Jereo nge le tany kely atao amin'ny lafanariana zao ry kely ty, ze ze mahita de anga te Andriamanitra ô, de tsy rariny mihitsy, de za ve de ohatran'izao, jereo nge ry anona e, ry reny aza de tsy, de ahoana, de de io ve de tany ko de ataon'olona lafaneso a, de asiako plaque kely hoe tsy amidy nefa mahamenatra, asiako mandalo le olona de sao de amidy ary ty tany ty. Dia tsy amidy asiako plaque menamena kely. Kanefa Andriamanitra ô, za mba te havita trano minezinezina ao, ahoana no ataoko Andriamanitra ô? Dia mitomany ianao, malahelo ny fonao, satria eo akaiky an'ilay taninao misy tranon'olona mijoalajoala, ka tena manindry mihitsy hoe aiza nareo Jesosy mamonjy ahy, misy gasy eto, aiza nareo Jesosy mamonjy ahy. Isaky mandalo dia mirangaranga amizay, ah! Azafady ry Bilbin a! Fa mbola ho avy nen'i Christine. Aleloia! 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 Mbola ho avy. Aleloia! Ary zao milaza aminao aho. Fa ho avy ny fotoana mbola ho hitanao hoe avy fotoana tena mampalahelo anao. Misy anie rahalahy indraindray dia tena ohatran'ny hoe asa aloha na mitovy.